Yes, donc zareo bareba dia en couleur raha satria miaraka amin'ny la diva princesse etsika jiaby Joliska io koa mbola viavy fo vitsivitsy ny karaha izy eto en Madagascar. Donc misy question vitsivitsy apetrako aminazy. Ela koa za mba nagniry tokoragna aminazy io, ny tegna marigny mombamomba azy, ka niany ty zegny andra raiky mba nifanojianay ato amin'ny Dago ivelakato, ka dia nararotiko ela izy niany ty agnontaniako question vitsivitsy ary mety magnitikitika anareo mpiza zay. Donc Joliska, ça va? Oui, ça va, ça. Question raiky poseko voalohany: anao matetiky moa boaka ia tany fa vianao, Joliska? Abaka Fatisavagny za. Ah bon, samboko ambarako boka amdianao. Afaritry Voemaragny za. Ah ouais, bon, zegny edy e, mety maro zay mbola tsy na e izegny avo azovy tegna oh, mba azo zany. Azoko volagniny. Tegna ny rabikinakahy zegny, amin'ny zegny efa Joliska zegny. Tegna Ah bon? Ranaka amin'ny copinakahy jiaby, ino amin'ny ranakahy jiaby zegny Joliska. Ndraiky anao mbola voteraka? Oui, miafaka misaraka tsakanakahy. Ah. Carte d'identité-nakahy. Ah ouais. Joliska. Donc naturel zegny anao izy io sary mba avy satria Joliska zegny bôka anarana viavy. Iya. Io zegny ray aman-dreninao zegny vola hitanao fa sarim-bavy ndraiky mbola hoe de sa? Iya, efa depuis nakahy zegny azeny nagnano ty zegny azonao efa hoe efa tsy haiko volagny zay edy fa karaha zegny efa depuis. Mazava. Avy eo misy raha raiky tsapako baka Joliska. Misy baka izy io misy magnano sarisary tsy tegna izy. Jojolina igny namanay tamin'ny comédie nataonay taloha de sarim-bavy izy, fa izy ndraiky tsy sarim-bavy fa bon. Anao zegny tegna izy. Ke oaza karakory anao ana fiainana andavanandro, fandraisan'olo anao tegna karakory matetiky hoe? Mandray za fo zegny rô hoe antry isy hoe manakory hoe zao de efa mandray za fo de hoe miaigna ohatra olo jiaby karaha zegny. He, avy eo anao fa miteraka? Ia, za fa misy zanaka araiky, Kardashian. Ah bon? Izy fo vazaha Nosy Be ao izy, Nosy Be Hellville ao. Zanakanao? Ta Facebook tao zegny. Zanakanao, tegna zanakanao? Tegna zanako. Azavainy Joliska ty, za karaha hoe tamin'ny viavy nitiranao izy. Za mihitsy niteraka izy. Ataovy matotro moa. Ie, za mihitsy niteraka izy. Firy taona zanakanao izy io? Izy zao ty donc angala 3 ans. Zegny anao zao zegny efa maman? Ia, za fa maman. Ah bon. Mama geny. Ke anao moa zegny efa bon, efa misy koragna zany ka tsika dika zegny fa nanambady anao zegny, tena fa manambady zegny anao io? Ia, misy vady ndraiky za fa vadin'olo zegny izy. Ha, manambady vadin'olo zao izy ka? Manambady vadin'olo. Ah bon, dika zegny anao zegny deuxième bureau n'olo. Ia, de deuxième bureau fa za fa majora. Afaka zegny. Ino misy baka deuxième bureau ko baka tsisy raha azo. Fa za ino fa za misy raha azoko e. Za mahazo raha maro e. Ah ouais, amin'io vadin'olo io regninareo zegny e, attention nareo e, princesse io tsy mikidikidy e. Nisy fotoagna nandalo naresaresaka taloha ampatsahiviko eto anao ndraiky député ny Facebook, karakory marigny manareo iny izy io maresaka buzz fo izy igny sa tena miaraka anareo ndraiky mara? Mba tiako ho regny zegny izy koa, mba tiako ho regny ihany la vérité ny raha zegny. Za ndraiky député ny Facebook ndraiky zay niaraka ndraiky zegny tamin'ny voalohany. Ah, tamin'ny 2021 zegny zay hoe voalohany zay hoe nifanohitry 2021. Tegna Zay migoafa zegny. aloha e. Ia, za ndraiky ino fa za zegny ty hoe zegny za zegny love marigny za zegny taminazy tamin'ny voalohany. Ah, tegna ouais. love na marary za masaky mimalo amindreo viavy aby nazy korokoranesany regny e, tegna hoe mimalo, tegna hoe agnaboaka fihetsiky za zegny hoe meloko, tegna hoe mirafy de i raha koa zegny izy koa fa nandehandeha zay le fotoagna de efa hoe karakaraha zegny fa baka teo amizay. Juste tamin'ny 2021 fo niaraka? Eh, efa niaraka zay 2021, Un, 2022 deux. jusqu'à 2023 Ha! ty zay. 2 ans koa zegny. Ia. Ah ouais, regninareo jiaby zegny e, vavanazy mivolagna zegny tsisy vavany do ia. Ah, Joliska, mbola misy koragna raiky koa nalazalaza mbola tsy haiko ela be kokoa ndraiky e. Anao fa Tananarivo teto de anao ndraiky zandry artiste inconnu, karakory koa manareo ie fa tazia nandehandeha koragna ta Facebook to ô zandry karaha ty e, anao fa ndraiky nikiky anao jiaby ka zandry igny misy fotoagna anao ndraiky baka fa zatra anao ndraiky amina karaha regny fa anareo moa tegna namango marigny sa karakory? Zay ndraiky tsy miaraka fa zay fô hoe izy ty magnano raha karaha igny fa zay abôka amizay izy koa zegny izy zegny gentil azonao izy zegny gentil izy zegny tsy karaha ataon'olo mahita olo karaha hoe ohatra hoe mihafahafa zegny azonao izy zegny tsy karaha zegny izy zegny gentil de hoe ino mety hifandray amin'olo raha karakaraha zegny de la asa mpinamagna zay baka teo mandray fa tsisy resaka hoe fiarahagna aby ary nidragy za feky izy de Ha! Dragy anao tsy namezanao. Ah, tsara nidragy za izy. De ary nitangatsiky taminazy koa zegny za zegny fa ataoko raha hoe tsisy zegny ilay raha. Anao zegny nitangatsiky fa tsy nijireny? Za tsy nitangatsiky. Ah, ouais. Anao tsara baka raha mazava. Za edy anao kofa mikoragna direct fo e. Anao baka la diva anao princesse, anao toujours jolie jolie comme ça hein. De anao zegny tokony tsy mety misy activité nao io. Ino zegny mba activité nao tegna amin'ny fiaignananao? Mba azonao ambarambara zay hely. Ohatra hoe tsy haiko e. Ambara, ino koa misy ohatra hoe hitako bôka zao edy e, misy ohatra ny sasany coiffeuse, anao zao io bôka peut-être anao kahin'olo manao publicité hitanay maromaro anao zao fa hagnano publicité amin'ny ivelaka Dago ato, donc ankoatra ny manao publicité kahin'olo karaha regny de ino koa zegny matetika activité de ankoatra ny vôla bôka amin'ny vadinao vadin'olo io. Ia, ino moa za misy asa ataoko ambadika ndraiky tsy afaka ambarako. Ah, tsy ambaranao, secret. Za zegny misy raha ataoko zegny ambadiky, karaha zegny fa le hoe efa le hoe Facebook fo zegny efa nambarako hoe efa nambarako public jiaby zegny igny fa le hoe araiky ataoko ambadiky zegny le business-naka ambadiky zegny tsy afaka ambara eto azafady e. Secret tsy ambara olo, c'est normal zegny tady vola le manao olo angala-pandro tahaka eo koa boka eo. Ya, mandeha mandeha de mandeha moa zegny ny fotoagna, ino koa ny question mba tokony apetrako aminao agnisan'ny maha olo magnintokintogno zay, anao zegny mipetraka à Madagascar zao hitako mandalo fô anao eto Antananarivo, aia exactement anao tegna monigny mameno tegna eto Madagascar are? Za ino za zegny mipetraka tegna mipetraka zegny à Nosy Be za mipetraka.